Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankafaliana sy ampitiavana no irariana soa antsika sahady hatratra ny paska rapitso ary ny alatsinain'ny paska toy izany ihany koa. Ao anatin'izay toetr'andro ho an'ny fety izay ary dia tsara manamarika aloha fa amin'ny ankapobeny dia ho maina ny faritra maro manerana ny nosy satria dia ny tsio-drivotra Malefaka avy aty atsinanana no handrafitra ny toetry ny andro. Somary tsy maha-toerana izy aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy sy aty amin'ny manodidina ny tendrony avaratry ny Nosy aty. Jerentsika amin'ny antsipiriany ary ny toetry ny andro ho an'ny Paska rahampitso izay. Ny vao maraina izany dia ny masoandro, ny masoandro mibaliaka no saika hibahan-toerana manerana ny Nosy, ankoatra ny orana tandrifin-drahona kely aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana manodidina ny Taolagnaro aty. Mahakasika ny toetry ny andro, ho an'izay Paska izay ihany, rahampitso ihany ny tolakandro dia misy orana tandrifin-drahona aty amin'ny Vatovavy, Fitovinany ary aty amin'ny tapany avaratry ny faritra Sofia aty ilany farany andrefan'ny faritra Sava iny aty amin'ny tapany atsimon'ny faritra Diana. Ny ankoatr'izay kosa aloha dia hifandimby ny Rahona sy ny masoandro. Ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny mafana indrindra raha aty amin'ny afovoan-tany. Ny 27 ka hatramin'ny 28 ihany koa ny morontsiraka atsinanana ary 33 ka hatramin'ny 36 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. 36 degré celsius araka izany mafana indrindra raha manerana Nosy no jerena dia any Morondava, Maintirano, Maevatanàna ary Antsohihy no ahitantsika izay. Toy ny toetry ny andro ihany koa ho an'ny alatsinain'ny Paska, ho antsika izay hitsangantsangana indrindra indrindra dia maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ankoatra ny aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy, ny tolakandro izany dia misy tandrifin-drahona hatrany aloha ny tapany avaratry ny faritra Sofia, manodidina ny Nosy Be, Ambilobe, Ambanja iny, tapany atsimon'ny Diana izany. Misy orana tandrifin-drahona ihany koa ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Fa ny ankoatr'izay dia mbola hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny alatsinainy dia mbola mafampana hatrany aloha isika na dia aty afovoan-tany ara, 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny mafana indrindra. 27 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana ary 34 ka hatramin'ny 37 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Morondava dia mafana indrindra raha manerana ny Nosy no jerena satria 37 degré celsius, 36 kosa manaraka azy ao Maevatanàna, Mahajanga ary Antsohihy. Ny talata no hanohizantsika ny toetry ny andro sy hamaranantsika azy. Efa somary mitoetra ny tso-drivotra ny aly izay, izany hoe misy orana malefaka ny morontsiraka atsinanana manontolo, mandrahondrahona ny atsinanan'ny afovoan-tany, fa ny ankoatr'izay aloha dia ho maina. Ny maripana ho an'ny talata manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 26 ka hatramin'ny 28, 34 no mihoatra ny morontsiraka andrefana, tafakatra 38 kosa any Morondava any raha ho an'ny talata. Io izany mavana indrindra, Morondava manaraka azy ao, Maevatanàna 36, Maintirano 36 ary Antsohihy 37 degré celsius, Mahajanga 35 degré celsius. Mankasitraka anao naraka izay hatramin'ny farany dia mirary fety sambatra ho anao hatrany. Amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.